Natao moa izao hetsika izao izany noho ny fanamarihana ny faha 56 nitsangan'ny nijoroana nahazahoana ny fahaleovantena dia nanana tetikasa kely izay nanao asa sosialy teto amin'ity fokontany ity izay nosafidianay moa izy ity ho hanampiana nosafidiana izy ity nanaovana hetsika kely fanampiana ireo zaza zaza zazakely ireo izay hita tsy ampy tsy ampy fivelomana moa izany samy sahirana izay novolavolaina eto amin'ny fokontany eto dia nanolotra harendrina izay androany fanamarihana izay ho an'ireo zaza ireo dia izy ity moa izany mbola hitohy ny hetsika izay atao fa sarotra ambava rano fotsiny dia eto izany dia misaotra ho an'izay nanohana rehetra izany nanohana ny fikambanana dia nahafinaritra tokoa dia mirary fety sambatra ho an'ny vahoaka malagasy rehetra izany vita an'ity asaramanitra asaramanitra feno filaminana ao anatin'ny fitoniana tokoa izay moa izany hafatra kely ho an'ny vahoaka malagasy rehetra ny fikambanana Tafia izay mivondrona ao anatin'ny fikambanana Astafim izay nanao hetsika teto amin'ny distrikan'Atsimondrano izany no nanao ny hetsika androany. Eto moa ankizy be da be raha ny henonay teto izao hoe 320 ny isan'ny ankizy eto. Nefa ny ny zavatra misy moa izany miaina amin'ny zava-misy dia eo amin'ny 100 izany no entinay teto.